Manolotra ny arahaba tompoko. Mihatra ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alon-drano vaventy aty amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara. Raha araka ny vinavina moa dia mihitatra miandalana amin'ny morontsiraka atsinanana sy morontsiraka afovoany andrefana izay raha ho amin'ny rahampitso. Ho an'ny mpiandriaka amin'ireo faritra ireo izany dia tsy tokony hivoaka ny ranomasina aloha hatramin'ny talata ho avy izao mba hisorohana ny loza mety hiseho satria hanonja be na hahery ny ranomasina. Handrivotra ihany koa etsy ankilan'izay. Araho antsakany sy andavany ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana eny ifotony eny. Raha hiverenantsika ny toetry ny andro ankapobeny eto Madagasikara dia hanjaka indray aloha ny tsikon'ny varatraza ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay dia miandrandra orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Raha ny maripana amin'ireo faritra ireo ihany koa dia hisy fidina misongadina be, izany hoe hangatsiaka izany aloha ny andro aty amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Mazava ho azy moa fa ny varatraza dia mamafy rivotra mangatsiaka. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hisitraka orana ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, miainga avy aty Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mihazo ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Sofia ary ny faritr'i Sava moa dia andrahona na anjombona, mety arahana hierikerika manify indraindray. Mety hisy fisavany kely ihany moa izay eny antsefatsefany eny. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina, aty amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany. Raha ny vinan'ny toetry ny andro, ny tolakandro kosa indray dia mitohy hatrany aloha ny orana miatoato aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, miitatra hatrany Sava sy faritr'i Diana. Hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ihany koa ny aty amin'ny manodidina ny faritr'i Sambirano. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany dia miverina mandrahona na manjombona, mety arahana erikerika manify indraindray. Ny faritra sisa rehetra dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka be mihitsy ingahy masoandro. Ny vinan'ny maripana, rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritr'i Betsiboka sy Sofia, eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 22 degre kosa ho an'ny afovoantany. Maripana ambany indrindra tazantsika amin'izao any Vakinankaratra, 6 degre, mety ho tafidina hatramin'ny 4 na 5 degre aza moa izay any amin'ny manodidina ny Faratsiho sy Antanifotsy. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia mitohy hatrany aloha ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, mety ho betsaka izany indraindray. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany, mihazo an'i Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia iny moa dia mandrahona na manjombona, mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny vinan'ny maripana ny alatsinainy kosa indray ary dia mananika hatrany amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra any Morondava, ny faritr'i Betsiboka, Boeny ary Sofia. Eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 20 degre kosa ho an'ny afovoantany. Maripana ambany indrindra moa dia 5 degre any Vakinankaratra. Tazantsika amin'izao ihany koa fa misongadina be ny fidinan'ny maripana ambony indrindra amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 27 degre. Raha andao hofaranantsika amin'ny vinantoetry ny andro, amin'ny talata ary izay, mitohy hatrany aloha ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany mihazo an'i Alaotra Mangoro kosa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety arahana erikerika manify indraindray. Ny faritra sisa rehetra, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety ho lalovandrahona ihany ny aty amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara. Ny vinan'ny maripana amin'ny talata izay tsy dia misy fiovana firy aloha raha noharina ny alatsinainy fa mananika hatrany amin'ny 33 degre hatrany aty amin'ny faritr'i Morondava, Betsiboka, Boeny ary Sofia. Eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 21 degre kosa maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany. Maripana ambany indrindra moa any Vakinankaratra eo amin'ny 6 degre. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.